Asabotsy fa 7 ny volana janoary taona 2024 atolotra ny arabo antsika rehetra izay manaraka ny radio télé nakay amin'ny ity atoandro ity ary manasanao anaraka ny fampahalalam-baovaontsika hatramin'ny farany hoarantsika vetivety aloha ireo lohatenim-baovao izay hoarantsika amin'ny ity atoandro ity. Nietsika indray ny mpianatra eo anivon'ny Universitén'ny Mahajanga avy amin'ny BDOM niditra ankeriny amin'ny erotrano izy ireo. Fiarakodia indray no kilafirehatra. Commune Belbaka nesorina amin'ny toerana ny PDS manohitra izany fanapahan-kevitra izany ny vondron'olona izay miaradia aminy. Totosany maraina teo ny famindram-pahefana teo amin'ny talem-paditra vaovao ny fiompiana sy ny fambolena etoboenina sy ny teo aloha. Mahajanga renivohitra sy ahitana simenitra intsony eto amin'izao fotoana izao. Sahina narak izany ireo mila izany. Vaovao avy any anivon'ny faditseranana eto Mahajanga no anomboantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Omaly zoma fa 24 ny volana janoary mantsy no nankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faditseranana ka teto Mahajanga no nanaovana ny fankalazana nasionaly ho antsika amin'ity fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faditseranana ity. Willy Ranomenjanary. Tontolo arabaritra azo antoka ho an'ny fampandrosoana ara-toekarena. Io no teny filamatra no entina nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faditseranana ho antsika teto Madagasikara. Ka teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no nanaovana ny fankalazana ny andro ny zoma fa 20 ny volana janoary 2024 ka tao amin'ny la promenade bord de la mer no nanaovana io lanonana io. Anisan'ny tanjony ho an'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola ny fampiakarana ny ari-karena malagasy ho dimy faingo ray isan-jato. Dia tsara marina izy io zany amin'izao fotoana izao fa ohatrany hoe mendrika mihitsy amin'ilay zavatra miseho eto Madagasikara satria raha ny zavatra hita zany amin'izao fotoana izao dia ny tany fisotran'ny ari-karenantsika nandritran'izay efa taona izay zany dia sady tsara nome misondratra isa-taona amin'ity taona 2024 ity zany dia ny vina dia hoe ho 5 faingo ray isan-jato ny fitombony tany ari-karena eto Madagasikara. Dia ianao moa nanontany ahoana ny fomba natanterahana an'izany io moa dia amin'ny asa rehetrarehetra natao mifameno dolodolo zany ny asa atao fa ny tiako tena hoe mariana eto dia mahatonga le fitombon'le tany ari-karena io dia fa manomboka misy valiny zao nametrahana ireny fototra-afidrasa fototra nametrahana ireny anamokarana ao amin'ny anamokarana moa zany ny fanaovana an'ireny hoe lalana ny sekoly ny fanajariana ny tany moa zany fa tsy ny sekoly zany fa ny fanajariana ny tany satria fantatritsika fa hoe Madagasikara mbola miankina amin'ny fambolena sy ny fiompiana dia be mihitsy ireo asa fanajariana ny tany zany efa natao raha tsy lazana fotsiny zao ny olatra ny hita tany Atsimo andrefana any amin'ny faritra Tuleary iny amin'ny resaka Bamangoka iny zao dia efa nisy barazy ngeda be mihitsy natao ary tany any hektara maromaro misitraka n'izany barazy zany any Ambalavoatsy any Paris koa dia misy anankiray efa vita koa izay 20 taona tsy nisy nanao zany fa zao vao efa vita dia tany fambolena-bary amin'ny hektara manjato iny koa misitraka an'izany dia izany efa manomboka misy vokany amin'izao fotoana izao mahatonga ny ari-karena io misondrotra. Nahitana solotena avokoa ny tompon'andraikitry ny faditseranana manerana ny Madagasikara izay notary ny ministry ny vola sy ny teti-bola nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faditseranana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Nandritra ny andro nankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faditseranana teto Mahajanga iny ihany koa no nampifantarina ny rehetra ilay logiciel vaovao ampiasaina eny anivo ny faditseranana manerana ny nosy ka ho antsika teto Mahajanga no nanomboana izany nanomboka ny zoma lasa teo mbola Willy Ranomenjanary hatrany no mitondra ny fanadihadiana. Sidonia Award izany indray ny fitaovana ara informatika
hoentina mikirakira ny fampandianan-draharaha eny anivo ny faditseranana manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Omaly Zoma fa 4 ny volana janoary 2024 no nametrahana izany amin'ny fomba ofisialy teto ataptanana ny Mahajanga. Nanomboka ny 15 ny volana janoary lasa teo iny no nanaovana andrana amin'ny Sidona Award izay afitaovana ara informatika hoentina mikirakira ny fampandianan-draharaha eny anivo ny faditseranana. Tafiditra ao anatin'izany ny fanaramaso ny entana mivoaka sy miditra eny anivo ny faditseranana. Fa nararotona koa izay fotoana izay zany nametrahana amin'ny fomba ofisialy le Sidona Award. I Sidona Award io moa zany dia fitaovana ara informatika io zany apetraka ao anivon'ny faditseranana, fitaovana ho ampiasaina zany entina ikirakirana ireo raharaha rehetrarehetra atao eo anivon'ny faditseranana. I fitaovana ara informatika io dia tena amin'ilay karazan'ilay tena vaovao, le tena hoe dernière génération ny tenenana anazy ka raha nijery an'le slide teo tsika dia nahita fa tena ary fomba tokoa io fitaovana io ary tena faran'izay tena moderna ary rehefa zay zany no apetraka dia lasa moramora kokoa ary lasa mahomby kokoa zany ny ao anivon'ny faditseranana amin'izay asa rehetrarehetra ho ataony. Tafiditra ao anatin'ny fampiroboroboana sy fampivoarana ny faditseranana ity hetsika nataon'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola ity. I Sidona Award izany no nisolo ny Sidona plus izay afitaovana ara informatika hoentina mikirakira eny amin'ny faditseranana. Lafomba fa tanteraka kosa indray nanomboka tamin'ity herinandro ity dia mandeha ny feo fa tsy misy ny simenitra eto ataptanana ny Mahajanga. Misy ny miresaka amin'izy ity fa hoe afen'ny ireo mpivarotra ity simenitra ity ka rehefa mamoaka izany dia hiakatra ny vidin'izay simenitra izay. Misy ny fanadidina nataony Anise Rasmandimby jerena manokana izay vidin'ny simenitra eto ataptanana ny Mahajanga izay. Tsy nisy simany eto Mahajanga efatra amin'ny dirana tamin'ity herinandro ity. Etsy ankilany miely ny feo fa misy mitazona tahiry ireo mpivarotra ireo ka manararoatra mampakatra n'izany vidin'entana izany. Nisy fikorontagna ny famatsiana ny ciment zany ato agnatin'ny faritry ny Boeny. Rehefa nataony fagnadiadiana nisy fikorontagna, nisy rupture passager zay mandalo foagna zany tsy fampien'ny vokatra ciment teo anivon'ny importateur zay. Nambarany Italeny varotra sy ny fanjofana eto Boeny fa efa misy ciment tongany ao amin'ny seranantsambony Mahajanga amin'izao. Teny zany zay après enquête économique natao zany nandritra ny herinandro igny dia tsapa fa misy vokatra ciment BDB nafaragna avy any velany efa tonga ao amin'ny seranantsambony Mahajanga amin'izao fotoagna zao. Ka tsy tokony isa hiatsonjana antsika mpanjifa simenitra eto an-taptananan'ny Mahajanga ho tonga tsy ho ela amin'ny tsenantsika eto ny ciment. Miserasere zegny antsika mpanjifa eto aza miazakazaka aza maneky anderantsa hoe tsisy magnanaovan'olo spéculation. Andrasana noho izany ny fivoahany ireo ciment ireo mba hivahan'ny olana misy eo amin'ny mpanjifa izany entana izany eto amintsika. Lafomba vaovy an'inivon'ny gendarmerie pirenena kosa noho n'izay tsika ny vaovao amin'ity atoandro ity. Omaly dia nisy ny fionamben'ny ireo zandary rehetra atao anatin'ny faritry Boeny tia ihany koa no nanaovana ny tomban'asa vita rehetra nandritra ny taona 74 lasa iny. Anise Rasmandimby no teny an-toerana. Ny tombony vokatry ny asa no tanterahiny gendarmerie pirenena ato amin'ny fari-padidia ny gendarmerie pirenena eto Mahajanga nandritra ny taona 724 iny raha nioarina tamin'ny taona 924. Raha ny eo amin'ny resaka fiarovana ny vahoaka sy ny fananana no resahina. Ao anatin'izany ny resaka alatromby sy ny trangana tsy fandriam-pahalemana hafa ary ireo fahatratrarana fitaovam-piadiana maro isan-karazany. Ny hetsika fahalemana natao 720 ny fanaraha-piso nataon'ireo manolonahitra mikasika zany asa zany. Teo amin'ny alatromby raha ohatra tamin'ny taona lasa
dia hitombo ireo trangana alatromby zany hoe valo amby efapolo fitonjato hiezaka ny gendarka ny rabetsaka ny famerenana ireo mihalatra tamin'ny tompony ka raha enina amin'ny dimapolo isan-jato zany tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo dia nahatratra dimy amby enimpolo amby zato tamin'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo nahatratra folo amby zato ny trangany asanjola ny tranga tato amin'ny faripahadidiany gendarmerie Mahajanga. No miezaka nataon'ireo gendary dia dimy amby efapolo amby zato ny jolona voasambotra ary nisy efapolo kosa ny tsy afaka manohy ny asa ratsy ny tsony. Nisy fitaovam-piadiana mahery vaoka anankiroa nitraka tsy hita tamin'ny taona iny ary basiborona 5 nanao tatitra ny asa vita tamin'ny taona lasa 7 ny gendarmerie pirenena ary nanatanteraka lanonana fifiamparabana tratry ny taona vaovao 8 ny zoma 4 janoary vorolany teto avokoa ny fianakaviam-ben'ny gendarmerie pirenena sy ny mpiara-miombona antoko aminy rehetra. Directive moa zany ny fiantsoana azy avy agny amin'ny secrétaire-mpanjakana mededin'ny gendarmerie eo anivon'ny folo alin-da izay amafisiny fobe-mpibakoany gendarmerie avy amin'ny Tobratsy Mandrava de iny ndray zany no akanay ny directive misy maromaro moa zany ny teboka tsy maintsy ho tanterahana amin'ny taona ity miompona tanteraka zany amin'ny fanatsarana ny ankabeazana indrindra moa zany eo amin'ny lafin'ny kolikoly satria zany zao taloha ny gendarmerie azo lazaina hoe voalohany raha tamin'izany hoe fanaovana kolikoly zany fa amin'izao kosa raha mijery anareo zany manontany avy any amin'ny Bianco efa nihena de nihena ny fitoriana mahazo anay any amin'ny Bianco amin'izao fotoana zao. Andrasana ny mety vokatra tsaratsara kokoa amin'ny asa sahan'ny ireo mpitandron'ny filaminana ato amin'ny fiara-piadidia ny gendarmerie pirenena eto Mahajanga amin'ny ity taona vaovao 2024 ity amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny asan-dahalo. Fa iny voalohany no raisitsika amin'ity atoandro ity ry zareo avy amin'ny Shakira Night Club eto Mahajanga anao ny Miss et Mister amin'ity anio ity eto indrindra Madame Milka Monsieur Habib hitondra ny tsara fantatra mahakasika an'izay Miss et Mister karakarainy ny Shakira izay miarahaba anareo. Ya, miarahaba anao dia miarahabantsika rehetra ny tokantrano ihany koa. Ya, omenanao avy hatrany angamba ny fanazavana nyity Miss et Mister izay karakarany Shakira sy meva janga ya fashion ity. Ho antsika eto Majunga zany araky ny efa hitantsika amin'ireny pub reny amin'ny FB sy ny sisa dia tonga ity ny fotoana izay nandrasantsika zany hoe nandoko izay ka masaka zany ny loka hihinana anazy zany atsika riva ao amin'ny Shakira Night Club zany hoe ilay élection Miss et Mister Shakira mois de janvier zany androany no tanterana le izy araky ny izay nangatantsika eto Majunga sy ny jeune rehetrarehetra dia tanteraka le izy zany androany ao amin'ny Shakira Night Club ilay élection Miss et Mister fa vonibonina daholo ny ekipa rehetra ny ankizy rehetra moa zany efa eo amin'ny karakarana ny tare ny volo sy ny sisa ka ianareo zany no sisa andrasana androany ao amin'ny Shakira Night Club. Ya, fanampin'izay hoentin'ny Andriamatoa Habib. Voalohany indrindra manao korialy atsika Majunga jiaby mifaly miarahaba namana mandray anay amin'izao fotoana izao ihany koa ato amin'ny RTN tonga zay ekipa ny meva janga ya fashion fa fotoana vitsivitsy angambany atsika fa manisa l'heure miandry fotoana rariva io fotoana ny fanomezana amin'ny soirée Miss et Mister Shakira mois de janvier androany asabotsy samedi anglais ka donc fa omenainareo sahady ny fandaharam-potoana mety hisy ao ariva io. Première partie ahitantsika ny élection Miss et Mister Shakira izay hitantsika ao ahitantsika karazana mbavilanitra ny Majunga tsaiko tsara ao ihany koa ireo Mister Bogositsika reo maro zatovo amin'ny levantsika anazy ke iady mafy donc ny anty défi io ihany tsisy tokony ampiahiahy. Programme manaraka misy artiste ho invité koa ao anafanana showcase anafana sehatra donc tsy homonimonaina mihitsy atsika i Christella
artiste avy eto Majunga ihany angambany efa tsisy vina amintsika pakafy rehetrarehetra artiste ny taxi be teo aloha fa efa any anosy be izy amizao nafarina mihitsy anafana ny lanonana io rariva androany io de ny programme manaraka hitantsika ny ambiance discothèque ho afanay ny DJ résident ny Shakira Eloasy Taylor ary Antoine donc mafanafana ny ambiance tsika ao niany ty io fa de fa mandesa lamba roa telo anao mande tambany anao tsola clénao latsaka amin'ny Shakira anao tsy tafiditra antrano ihany ty ya hoento avy hatrany ary ny fanentanana amin'ity misy mystère zay atao ariva ity firy ny andriambavilanitra sy rezatovo ilatro amin'ny fikarakarana zay ataonareo ya ny andriambavilanitra zany dia dimy vavy samy mahery samy jao reo samy belle gosse samy manana ny maizy azy de ao zany ny ahitantsika ihany koa ireo lehilahy anankienina samy manana ny maizy azy samy bokona samy bogosy samy mafana zany lanonana atsika androany ka anareo zay manoana akizy ilatro ao androany zany tongava aloaloha fa efa maro be ny olona nanao réservation de ity koa zany ho atsika eto Majunga malaza hoe Shakira maty Shakira karaty tsy honohono zany tsy marina zany le izy fa Shakira Night Club de velona somatsara mbola velona ary patsiahivo keto zany fa folo taona Shakira Night Club amin'ity taona ity amin'ny mois de mai zao zany ataontsika mipoka be izay fankalazana an'izay fa Shakira zany de amin'ny endriny vaovao amin'izao fotoana zao zany hoe mandeha somatsara zany Shakira isaky ny weekend misy soirée foana ao misy olona ao mitongava nareo ariva de ao nareo mahita azy Shakira ty amin'ny endriny vaovao Shakira ty misy ambiance mafana beke anareo zay manoana akizy zany karaha ty règle de jeu tsika rehefa mandalo zany akizy de hotononona mantsy ny numerony ary ho asina présentation de miorakoraka be atsika zay arakaraky n'izay candidat zay hotohanatsika zany raha riva io na candidat vehivavy na candidat lehilahy na ianareo koa zany raha vao tonga hoe misy candidat tianareo de miorakoraka mafy be rehefa mandalo rehefa milatro zany rehefa midéfile zany le akizy zay tohananareo satria tsara ho marina zany fa misy note publique de misy note de jury ihany koa fa raha riva io zany ho présentena amintsika eo raha riva ihany koa hoe iza ireo jury zay tsaran'ireo akizy ireo tsara ho marina zany fa manana jury atsika ary misy ihany koa ny vote publique zay ho hitantsika raha riva fa mafana be zany raha riva io efa be da be ny olona nanao réservation ka tongava aloaloha atsika amin'ny 6 ora de efa hisokatra ny vavahady paf mo de 4000 ariary de misorana eto de mizao sady ireo mpiara-miasa amintsika Darian's Beauty, Maki Compagnie, Caribe Maoré, FP Photographie, isorana ihany koa Shakira Night Club, isorana RTN, isorana ny ekipany Mevajanga Fashion ary tsy adino ianareo candidat sy candidate zay nandray anjara. Ianareo publika ihany koa tsy adino zay ho tonga raha riva. Ya feno de feno angamba zay fanentanana izay fa teny farany ho an'ny Habib. Ya mbola patsiahivoko eto atsika zay ho tonga ao amin'ny soirée misy Mr Shakira mois de janvier amin'ny rariva io ianareo zay tonga tanora manana vinavina hoe teo pilatro matiana na vavy io na lahy misokatra ny fisoratana anarana fandraisana akizy anao casting izay ao amin'ny Mevajanga ya zao mikarakara casting lehibe am'izao fotoana iresantsika zao ka tsy diso anjara zany atsika zay tonga ao afaka misoratra anarana ndrindraka ho antsika tanora de fa patsiahivoko eto sady ny Mister mois de février sokatra ihany koa ny fisoratana anarana ianareo candidat ou les candidates zay lina isoratra anarana amin'ny Miss et Mister mois de février amin'ny volana manaraka io ke donc tsy asiatsika tambana tsony angamba na latsaka ao amin'ny fomba amin'ny orambe mikija raha riva io Majunga bajaj ao misy aza asiatsika olana tonga de direction tsika jiaby amboary protsika amin'ny Shakira Night Club fa équipe Shakira Night Club équipe ny Mevajanga Fashion vonina ndray atsika jiaby zay tonga ao na olobe io na tanora tsy anavana sarangan'olo.
tafaka ty mila ariary ankasitrana i Abiby avy amin'ny Mevajanga Fashion Milka avy eo amin'ny Shakira Net Club izay mikarakara ny Miss et Mystère amin'ity androny anio ity tonga nampafantatra izany teto amin'ny fampahalalam-baovao ny radio télé nakay misaotra be fanoizatsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia vaovao avy anivo ny sampandraram-paritry ny fambolena sy fiompiana etoboeny tontosany maraina teo araka izany ny famindrapi-tantanana teo amin'ny tale teo aloha sy tale izay solo-toerana azy amin'izao fotoana izao fanadiadiny i Andriamatoa Jaozandry René no voatendry hitantana ny sampandraram-paritry ny fambolena sy fiompiana ato anatin'ny faritry boeny isolo-toerana ny Ramatoa Baofeno Micheline ny maraina ny asabotsy fa 17 ny volana janoary 24 no nanaovana ny famindrapi-tantanany teo amin'ny rotonta teny amin'ny birao ny fambolena sy fiompiana eny Majangabe efa maro ny zava-bita teo aloha ary ano izany no tanjony ity tale vaovao ity zavatra faritra boeny aloha ny voalohany aloha dia renina daholo le lakan-drano rehetrarehetra lakan-drano zay lasan'ny cyclone zay ny maika indrindra atoato ary dia ezaka mba hanome masomboly ho an'ny tantsaha i Ramatoa Baofeno Micheline kosa voatendry isana andraikitra hafa eo anivon'ny ministera ny fambolena sy fiompiana eto amintsika ny tanjon'ny ministera dia hoe fampiakarana ny vokatra avoroena amin'ny taona 2024 kanisany nanatratra an'izany zay tato amin'ny faritra boeny dia ny fanenjehana ny fanitarana ny velarantany ho azy volena ka anisan'izany ny fanarenana n'leo lakan-drano maro samihafa raha ny taona 2017 manokana no jerena dia ny vita ny fanarenana lakan-drano tao antrema tao dia nisy ihany koa teo amin'ny anankidimy zany no natao tamin'ny famatsim-bola any direction manokana zany hoe ny RPI zany dia ny tao antrema dia ny tany amin'ny Peldevan Ambilville dia ny tany Manarasandry dia ny tao Tsararano tsy ny tany Ankazomborona izay makasika niny famindrapi-tantanana teo amin'ny talemparitra ny fambolena sy fiompiana eto boeny izay fa eo amin'ny sampandraram-paritry ny eo amin'ny commerce eto boeny kosa no aniozatsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity nisy ny fiona ny mpiasa rehetra ary teo ihany koa no nanaovana ny bilan na ny zava-bita nandritra ny taondasa iny no an'ity sampandraram-paritra iray ity fanadediny azo lazaina fa tsara ny vokatra azo ny sampandraram-paritra ny varotra tsy ny fanjofana eto boeny raha ny tamin'ny ny taona 17 iny no resaina hoy ny taleparitra eto antoerany nisongadina tamin'izany ny resaka vary nisy fikorontagnana ny tsena natiny tamin'ny famatsiagna rabary tsy ampy ny voka-bary vokarintsika teto antoerana niteraka fiakaram-bidy dia voatiry tsy maintsy ny fampijery fiarah-miasa tamin'ny mpandrara vahiny na tompo tany zany nagnafatra vary avy any velany ahafahantsika nameo ny banga zay tamin'ny filantsika teto amin'ny famatsiagna ny vary teto anatiny zany rétabli zany ny resaka tsena anatiny raha mikasika ny vary ny tenenina betsaka ihany koa ny vokatra azo tamin'ny fanaraha-maso ireo entana tsy manara-dalàna sy lany daty ny paritaka teto Mahajanga tamin'ny ny taona lasa iny misy ny tratra misy ny giazana ary misy ny efa ny potehana ary mbola misy ny ao ny giazana am'izao mbola miandry ny fotoagna tokony amotehagna azy mitovy foagna vao tamin'ny herinandro teo zao dia nisy fidinana ifotony nivon'ny tsenany mahabibo zao zay zany vao aingany indrindra nagnara-maso le balance na fitaovam-pandazana nampiasainy ireo nampivarotra eny nampivarotra trondra nampivarotra legioma tany vontsena nanatanteraka lanonana fifampiarabana tratry ny taona vaovao 2024 ny piasa rehetra teo anivo ny sampandraram-paritry ny varotra sy ny fanjofana eto boeny ka nisy teto ny fanapahana mofomamy mba ho mamy hatrany ny fiarahan'izy ireo no sady nanao tatitsy ny asa vita tamin'ny taona lasa iny ihany koa ny taleparitry ny varotra sy ny fanjofana teto boeny fa horantsika manaraka izao kosa ny fanadidina natao ny mpanao gazety teto amin'ny radio télé nakay makasika indrindra ny fikarakarana ireny zanakazo ireny manomboka hatrany amin'ny famafazana ny voka hatrany amin'ny fanaovana grefy ny zanakazo izay fihinam-bo eto misy eto amintsika eto Madagasikara eny ambondrina moa no nanaovana ity fanadidina ity horantsika avetrana sehatrasa mbola tsy maro mpanao eto amintsika
ny famokarana sy fambolena ireny zanakazo ireny na ilay antsona hoe pépinière. Eny amin'ny fokotanin'ny Ambondrona ahitana ny Ramatokely Yolande isan'ny anatra sy nanaraka fiofanana amin'ity fambolena zanakazo ity ary izao izy natao no sihatrasa izao. Miaraba antsika rehetra izay manaraka ny RTN amin'izao ora sy fotoana izao. Toerana iray izay mahafinaritra tokoa no hitondrako anareo amin'ity anio ity. Toerana iray izy izay anaovana ireny pépinière ireny ka dia hojerentsika hatrany amin'ny fiandohany sy hatrany amin'ny fahatongavany ho zanaka hazo. Ka dia izay no arahintsika amin'ity anio ity. Antanitsika ity tanora ity hoe inona avy no nataony na tongavany amin'izao tanjona izao. Faly miaraba antsika rehetra manaraka ny fandaharana. Razafindramanga Yolande Badestina no anarako. Nano fianarana mahakasika ny agriculture dia noho izay fianarako izay nahatonga aho lasa pépiniériste sy greffeur. Afaka mba lazainao anay ve hoe inona no nahasarika anao nanao an'ity asa ity, inona no manome toky anao ahafahanao mijana amin'ity asa ity nampirisika anao tamin'izany? Nasarika anahy hanao ny asana pépiniériste dia mifahitako fa mbola vitsy eto Madagasikara manao an'ity asana pépiniériste indrindra fa ny arbre fruitier. Eo ihany koa mbola malalaka ny tsena iraisam-pirenena na ny eto Madagasikara dia izay no nasarika anahy hanao an'ilay izy. Maro ny dingana atao sy arahana mba hazona zanakazo tena izy. Izany rehetra izany dia manomboka amin'ny famafazana ilay voa ka miteraka ilay zanakazo izay andrasana. Dia inona avy ireo dingana izay tokony andalovana mba ahafahana azahoana izany pépinière na zanakazo izay? Betsaka ny dingana arahana tongavana amin'izay. Voalohany aloha mitady hoe inona daholo le zavatra hovolena, izany hoe inona ny voankazo hovolena eto. Aorian'izay mikarakara ny tany, izany hoe préparation de sémence. Vita izay dia eo amin'izay vao manao ny semis. Dia rehefa mandritra an'izay fanaovana ny semis izay mikarakara manokana ihany koa ny substrat, izany hoe ny fitambarana substrat dia ny zezika, fasika ary ny tany mainty. Rehefa voakarakara izay dia homanina atao ao anatina pot plastika anankiray. Rehefa vita izay dia rehefa mitsimiko amin'izay le semence natao teo dia izay vao afindra amin'izay le zanakazo. Dia ao anatin'le pot izy no karakaraina tondrahana moa izany esorina ny ahitra izay tsy tokony ho aniry ao anatin'le pot. Dia eo amin'izay izy mitsiry efa tena lehibe izy izay vao greffena amin'izay vao mahazo ny pépinière. Rehefa manao semis dia afaka herinandro farafahelany 2 herinandro dia efa mitsimoka le izy dia afindra ao anatina pot amin'izay dia afaka 4 hatramin'ny 5 volana izy vao azo greffena. Dia rehefa vita greffe indray izy dia herinandro fotsiny dia efa mitsimoka le greffontsika dia afaka 2 herinandro amin'izay izy efa tena fa matanjaka tsara. Dia rehefa mandeha eo amina 4 feuilles izany na hoe 4 ny ravina mitsimoka amin'le greffon izay vao azo livrena sy azo vidina. Amin'ny fotoam-pahavaratra mety animba betsaka ny vola izay atao na ny famafazana ilay voa na izany azy dia amin'ny fotoam-pahavaratra toy izao ihany koa no mampandeha tsara ny fivarotana ireto zanakazo ireto. Ka amin'ny vaninandro inona ataontsika hoe rehefa inona no vanina dia rehefa inona no simba le vola izay ataonao izay? Raha tena dinihana izany dia tsy hita hoe inona ny tena vaninandro manimba an'ilay vola raha voakarakara tokoa izy. Fa rehefa tonga eo amin'ny fotoana anaovana greffe kosa dia rehefa milatsaka be izany ny orana dia iny no manimba an'ilay arbre fruitier, izany hoe le zanakazo atao greffe. Izay ihany angamba ny olana mety ho sedrana amin'ity asa ity. Aiza ho aiza ary ny tsenanao ary eo atao hoe eo amin'ny firy eo ny olona izay mividy an'ity vokatra izay amboarinao ireny? Raha mahakasika ny tsena moa izany efa tonga eo amin'ny fotoanany fahavaratra antsika izao dia betsaka tokoa ny olona mikomandy. Dia izay moa izany par téléphone na sur amin'ny réseau social no ahitany client anay. Eo ihany koa misy an'ireny namana ireny dia fampizarazara hevitra hoe misy manao an'izao ary dia betsaka aloha izany ny client amin'izao ary misy fotoana ary mety tsy ho araka tokoa. Indrindra koa ary amin'izao
noho ny hoe mbola vitsivitsy zany ny olona manao antiasa ty raha eto Majunga manokana ny resahana dia ny vidin'le zavatra koa moa tsy dia lafo fa natao hoe sahazany fampiainantsika malagasy dia zay zany azoko lazaina hoe azo lazaina hoe mahavelona tokoa zany raha ty asa ty. Atavusoko angiresaka mindungo Tsurate Atavusoko angiresaka minunre Champiale Atavusoko angiresaka mindungo Tsurate ka amin'izay asanao zay aiza ho aiza ny tanjona sy ny nofinofy izay mbola hotratrarinao amin'ny ho avy sa hoe hijanona amin'izao efa vitanao izao sa mbola anatombo Hatreto aloha zany mahatombo manao zavatra anankiray dia tsy maintsy misy ny tanjona hotratrarina noho izay rehefa manao zavatra zany mahatombo kamo kely dia miakatra zany hoe ampitomboina zany ny zavatra atao. Dia tsy hijanona amin'izao pépinière zao zany fa tsy maintsy hiafarany amin'ny resaka production ana fruit mihitsy dia anao varotra any ivelany zany hoe tsy eto Majunga ihany zany anaovana an'ilay izy fa na any amin'ny faritra hafa indrindra koa moa production any étrangère mihitsy zany. Ary iza no nanampy anao na ara fitaovana izany na teo amin'ny fanampiana ivelany izay nazonao taiza ho aiza ny fomba fanampiany olona sa ianao rery ihany no nahatonga izao tanjonao izao? Betsaka aloha ny nanampy teo amin'ny arabola aloha zany dia tena nisy olona isaorana manokana fa raha tsy izy dia tsy tonga tamin'izao. Dia teo ihany koa ny fanampiany fianakaviana namana rehetrarehetra sy izay nalala natongavako amin'izao tanjona izao dia hitolorako fisaorana manokana eto zany ireo rehetrarehetra nanampy tamin'izay. Mahaiza soko amiresaka amin'olo hoe tsy ho ratsy baban'igny fambolena zanakazo toy ny sakoa, manga ary ireo voankazo maro samihafa ireo no ataony Ramatokely Yolande. Sy atrasa mbola tsy be mpanao araky ny voalaza teny aloha ary mahavelona tsara raha eto amintsika eto Mahajanga no anaovana azy. Mbola maro mantsy ny filana izay ilain'ireo mpamboly eto amintsika ampitombo hatrany ny vokatra izay atao no tena tanjona ho an'ny Ramatokely Yolande. Ireny no afaka natolotra antsika rehetra izay niaino ny RTN tamin'ity anio ity mbola tanora dia tanora i Mademoiselle Yolande nanana niny fikasana ary tanjona lehibe dia lehibe mba hatongavana azahoana manga lehibe toy izao arinako izao. Izay no afaka natolotra antsika tamin'ity anio ity ka manome fotoana anareo amin'ny manaraka indray fely matompoko. Vaovao veninivo ny commune rurale ny Belbaka indray no anizantsika ny vaovao n'ity atoandro ity ny somaly ny famindrapi-tantanana teo amin'ny PDS teo aloha sy ny PDS ankehitriny misy anefa ireo vondron'olona izay miaradia amin'ity PDS ity no tsy mankasitraka izay fanovana ny PDS teny amin'ny commune Belbaka izay hoarantsika ny fanadediny. No esorina amin'ny toerany ny PDS ny commune ambanivohitra Belbaka voalaza fa noho ny resaka tsy fahaiza mitantana no antony nanesorana nyity tompon'andraikitra ity eo amin'ny toerany. Etsy ankilany anefa tsy manaiky ity fanapahan-kevitra noraisina ity ireo vondron'olona miaradia amin'ity PDS ny commune ambanivohitra Belbaka ity ka nisy ny fanambarana izay nataon'izy ireo teo anatrehan'ny mpanao gazety. Ambarana eto fa tsy misy olon-kafa ny PDS ao amin'ny commune rurale Belbaka raha tsy Andriamatoa Yves izay PDS amperinasa ihany. Ka nohony izany antsoina ianareo rehetra izay efa nahazo karatany ao anatin'ny commune rurale Belbaka mba hanantona ny bureau ny commune ny alatsinainy fa 5 février mba ahafahana mamahana ny olana mikasika ny karatany izay ampelatananareo. Ambara koa anareo Sojabe sy ny vahoakany commune rurale Belbaka mba ho tony ianareo fa efa fantatray ny marina momba ny sonia fandotoana ny PDS-ntsika. Fantatra fa tsy ianareo Sojabe na ianareo fokon'olo Belbaka no nanao io sonia io fa ny fikambanana jiolahy mpangalatra tany avy eto Mahajanga no natao fitaovana nataon'ireo PDS miady toerana
fitaovana andotoana ny PDS. Hiakatra ny andrenivohitra ny délégation mpanolotsaina ny commune Belbaka. Hanamarina izany rahitra izany. Fehiny izay mpanolotsaina sy ny vahoakany Belbaka dia tsy mahafantatra PDS hafa raha tsy ny PDS izay efa amperinasa ary hiady hatramin'ny farany ny hasiny commune himatimatisanay. Manao sonia ny mpanolotsaina enina amin'ny mpanolotsaina 7 eto amin'ny commune rurale Belbaka. Ambarana etoana fa tsy hanaiky hatramin'ny farany izahay mpanolotsaina amin'ny fanakanana fahatany ny zonay amin'ny fanaovana société fianakavianan'ny commune izay sahaninay. Ary hamafisinay koa fa izahay tsy mahafantatra PDS hafa raha tsy Andriamatoa Iva izay PDS teo taloha amperinasa izay PDS amperinasa amin'izao fotoana zao. Le anakory io dia olo tsy fantatra anay satria avy any amin'ny district hafa no nalefa teto. Nangina zay satria ny PDS Iva dia olona avy eto Belbaka. Amin'izao fotoana zao nefa nasorona indray le olo avy Belbaka dia olo tsisy olo Belbaka, tsisy olo mahafantatra ty Belbaka ty. Olo andeha androba ty commune anay ty no napetraka eto. Ka tsy ho ekenay hatramin'ny farany. Ary zahay dia raha maheno premier ministre amin'ny kiraraha ty satria voafandalitra izy, voafandalitra amin'ny mpanolotsaina zay misy eo ankaiky. Ka eto Andriamatoa premier ministre dia manao antso aminao. Ianao rehefa miresaka ary indrindra tamin'ity commune district ny Mahajanga faharoa ty tao Bonamar zay tokana bazary dia nilaza mihitsy ianao hoe tsy fotoana ny fikorotanana tsony zao fa fotoana ny fiasana. Andao hiaraka, andao ifanimetanana hampandroso an'ity firenena ity. Ary zay voatsela koa ianao Andriamatoa premier ministre namerina zany teny zany averimberina anao. Kanefa eto zay dia gaga. Raha ohatra ka solafaka amin'ny hoditra akondro zay natsipiny mpanolotsaina akaiky anao zay tokisanao anao dia eto zay manao antso handinika heritreritra hiverina izay fanapahan-kevitra efa niraisina satria zao zavatra zao iara malala fa miteraka korontana ato amin'ity commune ny rurale ny Belbaka ty. Zay piasa dia sanatria tsy manao atsodray na sanatria manao bêtise noho zao tarehin-javatra zao fa kosa makasitraka tena ny asan'ny ny PDS taloha teo satria ny PDS taloha ny anisan'ny angadina anana sy vinahitana piasa ny commune ny Belbaka ny zany hoe numéro matricule ny piasa tsirairay zany. Tiana ny manamarika eto fa izay piasa ato anatin'ny commune ny Belbaka zao dia efa manana numéro matricule daholo noho ny asa zay nataon'ny PDS taloha teo. Ary tena tiana koa ny manamarika fa ny PDS taloha teo Andriamatoa Iva Obria dia anisan'ny akasitrahany vahoaka ny Belbaka satria zanaka ny Belbaka io. Ka ny zavatra tiana itsindrina zany dia izao hoe izahay piasa dia tsy mankasitraka velively ny fanoloana ny Andriamatoa PDS ny Belbaka zay zava-misy amin'izao fotoana zao. Marina nefa fa misy ny note zay mivoaka mikasika ny fanesorana nyty PDS ny commune ambanivohitra Belbaka ity. Nanamafy hatrany ireto mpanaradia ny PDS ireto fa tsy anaiky hatramin'ny farany izao fanapahan-kevitra zay noraisina izao fa tsy maintsy isy ny etsika zay ho tanterahin'izy ireo. Ho hitantsika eo ny toy ny tantara. Izay ny amin'iny famelohan'ny anarantsika ny vaovao manaraka dia isentiko lelosika anaraka ity dokam-barotra izay efa vonona ao amin'ny teknisianina ity. Ny ekipa ny Mevajanga ya Fashion sy ny Chakra Net Club eto Mahajanga mikaiky atsika jiaby ho avy maro amin'ny balamboba 20 élection Miss et Mister ny sabotsy fa 17 volana janoary 20 amin'ny folo ora alina. Azo avy amin'ny tsaiky tsara reto no andresy, azo avy no bogosy amin'ny tsaiky lehilahy reto tongava maro ary amin'ny sabotsy fa 17 volana janoary 20 amin'ny Chakra Net Club miaraka amin'ny Mevajanga ya Fashion sy ny Chakra vididirana efatra ariary na 20 000 francs. Ambiance afaka saoko sady mamiaka lamba koa amin'io. DJ efa hainao tompiny fatipindrana DJ Eloi résident amin'ny Chakra Net Club
DJ Antoine manana ny maizy azy koa io ngava matsika jiaby eto Mahajanga amin'ny Chakranet Club ny fafito amina polo volana janoary valo ambin'ny folo sy roa arivo amin'ny folo ra alina partenaire FP photographie Maki compagnie Cyber Mazavaoui Chakranet Club Meva Dzagayan Fashion Karib Maorez Darian Beauty Media officiel radio Telenaka eto Mahajanga ngava ma vaovao veninivo ny université ny Mahajanga kosa no an'izantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity raikitra indray ny sahotaka nataon'ireo mpianatra izay mivondrona ao amin'ny BDOM eninivo ny université ny Mahajanga ny maraina teo vokatra izay fifandonana izay mpitandro filaminana iray no fantatra fa maratra hatreto ary fiara iray koa no nidoran'ireo mpianatra teny amin'ny université ny Mahajanga izay nisy moa ny fidiran'ny mpianatra tao anivo ny université ny Mahajanga ny fahavalon'ny volana janoary lasa teo nandehany koa ny fanadinana tamin'ny 15 volana janoary ary efa nisy ny fampiakarana fitsarana ity raharahany université ny Mahajanga ity nataony reto mpianatra izay mivondrona ao amin'ny BDOM sy ny ray aman-dren'izy ireo tamin'izay fiakarana fitsarana izay moa dia tsy nahazo rariny ireo mpianatra ka izao indray niverina amin'ny sahotaka sy korontana izay ataony eny anivon'ny université ny Mahajanga izay fanadihadiny. Raikitra ny fifandonana teo amin'ny mpianatry ny université ny Mahajanga mivondrona ao amin'ny BDOM asi ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny gendarmerie Pyrénées asi ny miaramila ireo mpianatra mitorabato ireo mpitandro filaminana ny mpitandro filaminana kosa isambotra ireo mpianatra ireo nongotany mpianatra avokoa ireo hazo mitazona ny vavahady na ny varavarana izay nifantsihana ireny nidoran'ireo mpianatra ny fiara iray izay afiara ny mpitandro filaminana ny janona teny toerana am'izao ora sy fotoana itenenantsika izao mifanentsika ao amin'ny campus ny université ny Mahajanga ny mpianatra sy ny mpitandro filaminana efa nisy ny pao basy ray nataony ireo mpitandro filaminana ho tifdanitra mba hahafahana manaparitaka ireo mpianatra ireo mamaly amin'ny torabato anefa ireo mpianatra ka mbola raikitra am'izao fotoana izao ny fifandonana eo amin'ny mpianatra sy ny mpitandro filaminana mpianatra maromaro no efa voasambotra ka mbola eny an-toerana am'izao fotoana izao araka ny voalazan'ireo mpianatra raha nitafa tamin'ny mpanao gazety fa ny fanaovanay kodisy dia tsy famagna olagna fa ohatrany hoe manosika le olagna zay misy aminay mpianatra ka marary aminay zay zavatra zay zany satria antony fatilena manay zany le fiadivagna tragno zany tamin'ny le 10 janvier 2014 zany ka noho zay antony zay zany mbola mitozany le tolongnay am'izay indrindra makasika zay tragno zay zany satria marary de marary tokoa aminay mpianatra zay izy ny mangataka amin'ny fitondrana mpanjakana ambony zay mbo ampiditra zay amin'ny tragno satria zany tegna mijaly be zany zahay maro fa zanak'olo sahiragna avy ambanivohitra igny tsy mahofa tragno zahay aveo amin'izay zany maro fa situation misy agny ohatra rano regny zay raha jiaby zany alam-bola tsy zakany madinitry zay ny fitakina ny famoanana ny kodisy asi ny mba hidiran'izy ireo ao anatin'ny trano fonenany no antony etsika ataon'ny mpianatra izao izay ny zava-misy eny anivon'ny université Mahajanga ary mbola mitohy moa ny fifandonana amin'izao ora iresantsika izao fa iny ihany koa no namarana ny fampalalam-baovao-tsika tamin'ity atoandro ity isaorana sy ankasitrana ianao naraka ny aino sy nijereny hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny namana rehetra nanangona sy nampita ireny vaovao ireny tany antokantranotsika tsirairay avy tany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompo